Ny Radio L'Ambassadeur dia faly manolotra ho anao tantara mitondra ny lohateny hoe. Vaky lay. Ireto avy ny lalaon'ny tantara, Sahondra, Iaina, Mbola, Hery ary Solofo. Tonga tsika ry Lanjara. Ie. Efa ohatran'ireny tsy ho tonga ireny mihitsy ah. Za ary tena savla mihitsy vao tonga ka. Ah tena misaleboka be mihitsy izany fa tsy andriko izay tako maizamaizana, takotakona aloha andoavako ka. Eto moa izany ny ao Ambohimalaza? Tsy hitan'i Senga le plaque tary aloha tary e! Vao hiditra ny sampanana amin'ity lalan-dratsy ity dia efa nisotra hoe Ambohimalaza 25 kilomètres. Tena ambanivohitra marina ka! Raha ny fijeriko azy izao aloha dia izany e! Hay, ny entantsika aloha ao ambony porte ao sao dia hadino le kitapo be io! Tsy maninona. Indraindray varimbariana dia hoentin-dry zalahy miverina any ko! Fa tena lalana iny rahalahy a! Asa hanao ahoana ty asa sokafantsika ty ty e? Aa, matoa nentin'ny Tompo aty tsika dia izay no mahasoa antsika rahalahy a! Marina aloha izany e! Irariana mba ho tena mba handroso ny asa mba mba tena hampiova olona maro amin'ity tanàna ity tsika e! Ka izay indrindra akia e! Rehefa miaraka amin'ny Tompo tsika dia milamina ny zava-drehetra. Marina izany rahalahy Anjara a! Dia hono aho rahalahy, inona izao no tokony hataontsika izany? Ka tsy ze trano hatoriana ve aloha zao no tadiavina e? Ah, za zany ohatran'ny tena noana be e! Marina e! Tena noana be mihitsy aho. Eny e, tsika anie hisakafo ihany any an-dalana any e! Sady mijery an'ilay trano tsika no mijery sakafo eny amorony eny. Hum. Ka na hitady trano nge tsika ela be vao mahita hoa e! Fa ny eritreritro zao a, maninona raha tsika mankany amin'ny président fokontany aloha an? Sa tsy mety izay? Iza tsony no président fokontananao indray amin'izao andro efa hadiva ho hariva zao e? Atsy ve zany rapitso e? Ka le hatoriana andro alina mihitsy nge no manahirana e! Miangavy izay olona hita fotsiny aloha ko. Ka ny olona mety tsy mifantatra antsika anie hoe olona vahiny e! Ka aiza ary zany hoe hitantsika izay président fokontany eto e? Raha manontany olona tsika dia ny olona ve tsy hafantatra hoe ao ny trano président fokontany e? Dia moa afaka mi-presenter koa tsika izay dia olona vahiny an! Hipetraka amin'ity toerana ity. Ataoko mety izay. Ndrao ary izay no atao e. Fa aiza hono se ty izany ny hisakafo aloha e? Angaha moa za irery ny hisakafo? Angaha tsika tsy hiaraka? Tsy tena tsy mbola te hihinana aho zany Zara a. Tena mbola misaleboka be aho moa hitanao koa fa tsika mila mitsitsitsy vola fa ny volantsika aty anie kely sisa a. Na dia hoe dite fotsiny ary tsy maninona ny sotroinao e. Ndao ary ko. Ie, ohatran'ny ry ny tsena. Mandroso nareo mirahalahy ary e! Salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Ee, mipetrapetraha. Eny tompoko. Inona no azo atao anareo? Tsy salama sa hikarakara tena? Ah, tsy izany madama fa saika mba hitady trano izay. Sao dia mba misy trano azo ipetrahana aty aminao? Izany hoe azafady madama fa izahay izany iraka e, iraka avy any amin'ny faritra Antsirabe iny. Dia tonga eto Ambohimalaza hanao asan'Andriamanitra izahay. Hum! Pasitera izany nareo? Ie, izay indrindra. Izy no Pasitera Dimby, dia izaho no Pasitera Anjara. Dia mieritreritra hoe hipetraka eto amin'ity tanàna ity mihitsy izany nareo? Madama iza moa azafady? Neny Flora ny fiantsoan'ny olona ahy ety. Dia faly mahafantatra izany. Za koa torak'izany. Dia hamaly ilay fanontanianao teo izany hoe eto eto Ambohimalaza izany no tena hoe nitendren'ny lehibe anay. Hay? Ie. Dia mitady trano hipetrahana nareo? Trano. Ie, hofaina angamba ny marimarina kokoa e. Dia hanaovana asa asa mihitsy ilay izy izany hoe hanangonana olona, hananganana fiangonana moa izany e. Izay no tena tadiavina eto tompoko, sao dia mba afaka manampy anay mantsy ianao e. Sarotsarotra ihany izany a! Zao nge madama e! Efa hatramin'ny omaly hariva izay an, tsy nahita tsy nahita trano mihitsiny. Izay sy pasitera nge izao ta omaly alina tena natory etsy e! Fa nareo oviana no tonga? Omaly tolatolakandro, teo amin'ny tamin'ny 4 teo angamba. Dia efa nitady trano nareo talohan'ny hidirana tato amiko? Efa voatetinay daholo ity Ambohimalaza manontolo ity fa ohatran'ny tsy haiko hoe tsy Dia atokisan'ny olona niteneninareo ve ve ny olona hoe Pasitera nareo dia hanao fiangonana eto amin'ity tanàna ity? Ie, eny tompoko ohatran'izao firesahanay aminao izao mihitsy ny resaka itony. Tsy misy ny marina ange no lazaina e! Ka tsy hisy handray anareo mihitsy raha izaniko. Fa ahoana madama? Ka raha ny tena marina izany ity tanàna ity tsy dia tia fiangonana kristianina loatra e! An? Efa betsaka ny niorina teto fa ravarava ho azy fotsiny. Dia ilay pasitera na mody any amin'ny tanànany na lasa adala na maty eto amin'ity toerana ity. Zany? Ka hono hoa neny, neny Flore, tsy hisy fiangonana mihitsy izany eto aminareo? Efa nisy fa izao aloha tsy hisy intsony indray. Satria ity tanàna ity izany no tena marina, tanàna asiantsika mpamosavy ihany ity a! Ka izany indrindra ny antony nahatongavanay aty mba hanafoana an'izany asa maizina rehetra rehetra izany madama e! Oadray! Nareo ve ny hanafoana an'izany? Ireo olona rehetra rehetra iray tanàna ireo anie ka manana izay hivavahany daholo e! Sady tsy vitan'izany fa matanjaka be daholo ny hery miasa eto. Zay ry neny tsy matahotra an'izany a! Ny hahatongavanay eto amin'ity tanàna ity a dia handrava ny asan'ny devoly. Hum. Hanafoana ny asa maizina mihitsy ary hamongotra azy hatramin'ny fakany e! Hey! Didiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Mampalahelo ahy nareo fa ohatr'izany hafanam-ponareo izany mihitsy anie ny hafanam-pon'ireo pasitera talohanareo tonga teto ireo e! Raha za mihitsy aloha no ohatranareo dia ny lalana mody no asiako olona e! Izany hoe ny androany alina aloha afaka mampiantrano anareo tsy maninona fa misy efitra kely libre ao a! Fa vao maraina nareo tonga dia mandray taxi brousse dia miverena mody! Raha tsy te hahita loza ohatran'ny nahazo an'ilay farany teo izay anie tena tena nijalijaly vao maty e! Izay indray neny tsy hiverina izany a! Handroso hatramin'ny farany anay! Sady izay mihitsy ny tanjona e! Tsy naman'izay menitra fa naman'izay mandroso! Asa nareo ko! Efa nampitandrina aho izay fa henjakenjana eto! Eto anie mbola mandala fomban-drazana e! Tsy maninona izany ka! Fa mba iangavianay fotsiny ianao aloha na dia androany alina fotsiny ary aho mba hivahiny ato aminao izay dia rahampitso hita eo izay hanohizana azy. Kay izy ity entanareo? Ie, tsy manana entana betsaka izay fa io kitapo iray io misy lamba kely sy akanjo kanjoinay ao dia efa izay ny zavatra ilainay ka. Andao aloha jereo aminareo raha mety ary ilay efitra ato e! Mangatsiatsiaka ihany ilay izy ao a, sady maizimaizina. Lalanjara a! Matory nga se? Za mbola tsy mahatory ka. Za koa tsy mahita tory mihitsy. Zany e? Fa inona tsy mampatory an'se? Zany hoa ohatran'ny mangatsiaka zany ato moa tsika le midaby tany koa angambany e! Moa ve zay eo ihany e? Fa zany hoa mandinika an'le tenin'le raneny tamin'ny harivariva teo iny e! He ahoana? Hoe maninona mpamosavy e, zao zao zao, tena ohatran'ny lasa tsy haiko e, tsy haiko na hoe ahoana fa tsy hoe matahotra fa ohatran'ny miverimberina ao anatin'ny saiko foana hoe mpamosavy dia ohatran'ny lasa tato raiki-tahotra tsy fidiny havana. Ianao indray nefa tena mifanohitra amin'izany. Ao an-tsaiko sady e, hoe hisy fifazam-panahy lehibe tamin'ity tanàna Ambohimalaza ity. Tsy andriko izay marainan'ny andro a! Hanaovana ny asan'Andriamanitra. Sa se tsy mba mieritreritra an'izany? Vetivety aloha. Fa ahoana? Inona izany? Inona? Misy zavatra mandehandeha any anaty rano. Mangatsiaka be. Se koa dia saro-tahotra ka! Aiza bibilava eo tsisy an'izany e? Aiza? Eto ilay jiro fa misy zavatra manadinady. Io, io, oy! Amin'ny anaran'i Jesosy. Bibilava be tsara. Ampiasao ry se ny anaran'i Jesosy, ampiasao ny anaran'i Jesosy, aza matahotra ry se a. Mama! Mama! Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala! Lasa. Ay! Ay! Maty aho. Se akory nga dia saro-tahotra tahaka ny inona ireny ka. Tena midobodoboka be ny foko raha anjara. Biby lava ohatran'ny sandry tanana ve dia tsy hampatahotra? Ie, ka ilay izy ny mampatahotra, ampiasao ny anaran'i Jesosy. Tsy ise no nikasohany teo fa tena hoy ise hoe inona izany fa tena mangatsiaka ohatran'ireny glace ireny. Tena niditra anaty patalohako mihitsy ary izy teo angamba ka. Orsi a! Vao manomboka anie izao ny asan'Andriamanitra dia izao sady ve izany nataon'i se? Ah! Andao tsy hatory intsony ka! Andao hanao alim-bavaka mihitsy aloha. Ndao hivavaka mihitsy aloha mandra-parain'andro fa ohatran'ny. Izay koa no tsara mihitsy ka. Nankaiza izy teo aloha e? Amin'izay tsy voatonona tsara. Efa lasa nivoaka any izy teo ka. Inona ary ity? Lanitra ô. Atanjao tsara ny saina rahalahy Dimby a. Tsika anie hiatrika zavatra e. Jereo ary moa ity patalohan'i Seka. Toa kotsa be. Tena fona rahalahy. Mampime mihitsy ity ka. Tena tsy ampy sentrerina fa tena tsy tanako intsony ny RC e. Eh, dia ahoana izany ny kidoron'olona kotsa be? An? Ao fa sasako vao maraina io e. Zay ve ao tsara e? Kidoro bozaka anie io e. Eh, tokoa moa. Ahoana re ianao izany? Ao fa hazona vao maraina RC a. Ndao hivavaka ary e. Ndao ary. Dia nanahoana ihany ny fanapahan-kevitrareo ry lahy? Handeha sa hijanona? Efa mameno ny taxi-brousse eo, sao dia tara? Ny fanapahan-kevitray izany dia izao e, hijanona izahay. Dia raha mba mety anie dia aleo mba hiafiafy amin'ity trano ity izahay. Tsy azoko. Hipetraka ato amin'ity trano ity ihany e. Ka hitady azy indray ary e. Dia ahoana izany? Dia raha ohatra afaka manofa ange izay tsy maninona e. Hii. Tena izay ve ny fanapahan-kevitrareo e? Izay tsy handeha izany intsony e. Hisedra n'inon'inona zavatra mitranga amin'ity tanàna ity aho dia hiaretanay. Izay izany ko, vavanareo no efa niteny dia ireto izany. Fa hono hoa Neny? Misy lobolobo angaha eto amin'ny manodidina eto? Fa ahoana? Diram-biby anie izay alina e! Misy koa dia izany indray dia resy. Diram-biby ahoana e? Biby lava be iny no nandady tao anaty lambako tao. Izay ve izany ilay nampitabataba be anareo tamin'ny alina iny e? Tena azafady re tsy fidiny anay anie. Ee, mila mizatra nareo raha izany fa izany no fiainana etiko. Nga zany olana? Fa tena fiainan-dreny ity? Arakaraka ny ko. Indraindray koa mety hoe tsy tiany nareo dia nitongavany. An? Izany koa manko ny zavatra mitranga. Izay koa dia tokony tsy hiresaka an'izany. Dia izao ary e! Raha tapa-kevitra nareo hijanona tsy maninona fa omeko ampiasainareo fotsiny aloha izany io trano io. Tahin'ny Tompo ianao Neny a! Misaotra an'izany indray fa. Eny e! Mandra-pahita fotsiny anie izany e! Aa tsy tsy tonga dia ato fa hitady ahoana indray e? Tsisy olana mihitsy ka izay ampiasanareo an'io kitrano mipetra-potsiny eo io ary atao inona? Dia ho ato ve izany raha lantino tsika no. Ato tsika ka! Aiza indray hoa? Ho teneniko ve zany le sofera hoe tsy handeha indray nareo fa za manko efa niresaka tamin'ny zareo tao tamin'ny alina. Eny e, tapaka ny hevitray fa hijanona izahay. Hay. Dia Diniho misaotra tsara betsaka. aloha e. Sa efa zay mihitsy? Efa zay ka. Misaotra betsaka Fleur a. Tsisy fisaorana. Tonga aty aminao aho Raneny a! Manana olana. Ie, inona neny Dadamanana? Sempontsempotra aho izay tao anatin'ny 20 andro e! 20 andro ve Dadamanana dia izao ianao vao maka aty? Maty amin'izany eny! Ka tsy hita fa mba neritreretina netinety ihany tarihoariako. Aza miandry ela izany rehefa mitsabo tena fa vao mitranga ilay soritr'aretina tonga dia mandeha. Za ko nasain'ny ankizy hamonjy teny amin'ny hopitaly fa tsy ohatran'ny tsy tiako le mandeha hopitaly ka aleoko ihany maka aty aminao. Za mba gaga. Inona ny atombohan'ilay aretina? Izany hoe namaky kitaha misimisy izay aho ah dia nanomboka teo ohatran'ny narary taty amin'ny lamosiko taty. Dia teo aho no nanomboka nikohaka dia nikohaka ohatran'ny niato kely fa lasa nivadika sempotra ilay izy. Ny kitay ve anareo aloha sa an'olona e? Anay ihany ka. Anay Dia nisy ihany. niaraka nikapa kitay tamin'i Dadamanana ve? Aa, za ihany, za ihany. Zahako ihany fa tsisy. Dia ahoana izany? Dia izay Dia inona no sakafo nohanin'i Dadamanana tamin'izay andro izay ve tadidin'i Dadamanana? Marina raha tsaroako saiko efa ela ko. Tsy ao amin'ny saiko intsony izany. Sao dia nisy nanesika zavatra e? Zay aloha dia tsy fantatro mihitsy. Ao aloha jerena ary e! Eny anaka. Aiza marary anao? Eto marary? Ah, tsy maninona izany ka. Mikohafa kely hoe noko. Ary eto? Eto marary? Ie, toa ohatran'ny misy kely izay. Ee. Misy kely. Nisy nampiditra io Dadamanana a. Ah! Nampiditra. Nisy nametraka e. Ohatra e. Tsy mety io raha tsy karakaraina tsara. Dia. Manolaka io. Eny ary, ka efa eto moa izany ianao dia mba karakarao ary. Zara ary zary fantatrao izay, ny olona koa moa betsaka ny tsy tia ny tena. Izay no tena marina. Izao a, tsy izy tsy dia sarotra fa arao tsara fotsiny ny toromarika. Ie. Ity vovoka kely ity ataonao amin'ny rano dia atao rano fisotro isan'andro isan'andro. Izay fotsiny dia efa afaka io. Dia tsisy atahorana? Aa tsisy atahorana fa fadio ny mihinankinan-javatra any amin'olona a! Humm ie. Na dia ny havanao akaiky aza. Indraindray ny zafikely ihany no manao an'itony ko. Tena marina e! Efa nahita ohatr'izany aho. Maika azo lova ny ankizy dia izy ihany no mamely. Eny ary e. Fa dia sakafo andrahoinao ihany no azonao hohanina. Huh! Raharaha izany ka za nefa izao efa tsy dia mahavita mikarakara ny tenako intsony amin'ny sakafo. Ka zay no sarotra ko. Dia ahoana ny hevitra amin'izany? Sao dia mba misy fiarovana kosa ary e? Misy aloha fa mety ho lafolafo ny sarany a! Ao rehefa omena ze takianao fa tsy manahy zany. Ka ty aloha zany ary aleo omeko anao mihitsy ilay tena matanjaka fiarovana ity a! Fa ny ataonao zany zao a, tsy misakafo amin'ny havana amin'ny olom-pantatra fa aleo aza any amin'ny hotely no maka, rehefa tsy mahavita mamasaka ianao a, dia any amin'ny hotely no maka, dia rehefa maka any amin'ny hotely a, ampiasao ity fiarovana ity. Araraka kely ao anatin'ilay sakafo. Hono a! Azafady fa manapaka ny teninao a! Ie. Izany aho ve izany tsy hisakafo any amin'ny hotely isan'andro? Ka za Ka rehefa tsy tsy mahavita mamasaka ianao mandroso. dia efa zay ko. Raharaha be izany ko. Izay no ataoko hoe ho sarosarotra hoa izy ity. Iza moa miara-mipetraka aminao ao? Ka zafikeliko anankiray izay ihany izao no. Ee, zay mahintsy no tena tokony tsy atokisanao zay. Zay ny atahorako zay. Dia ahoana re izany e? Nefa izay zafikeliko izay tena tia ahy mihitsy ko, mikarakara ahy mihitsy izy. Nga dadabeny ny ratsy misy tandroka a! Fa zao mety e, ito indray ankizy iray a diovintsika aty aloha a, de zay no atao mpikarakara ny sakafonao, raha mety aminao zay. Ee, tsy maninona ary e! Zay izany. Zay izany ahoana dadamanana fa ny sarany a! Eh! Aza mena tsiny anaka fa efa maika loatra. Ohatrinona moa izany? Ny sarany izany 50 sy vola 50. Dia izay. Za zao tsy nitondra afa-tsy ity 20 ity dia ahoana izany? Dia ilay fiarovana izany ajanona aloha e! Dia alainao amin'ny manaraka. Aleo fa ateriko ny volanao ary e! Dia ho eto ilay ankizy a! Vao avy nahalafo kisoa kely izay ihany aho mantsy ka misy vola ao an-trano ao. Eny ary. Dia mirary fahasalamana Dadamanana a! Ity moa izany indray mandeha isan'andro mety daholo na maraina na atoandro na hariva ny isotroana azy e! Mety daholo fa indray mandeha isan'andro ihany e raha vera. Eny ary. Mandra-pahalaniny dia rehefa lany miverina aty a! Ie, misaotra e! Raha misy fiovan-javatra dia teneno ihany a! Ie ô! Ie! Eh, madama, madama, avy eto aloha. Ahoana? Avy eto aloha, ho aiza ianao izany? Ho ato amin'i Neny Flora. Avy eto aloha fa ato amin'i Jesosy misy fahasoavana. Fa angaha Neny Flora lasa nifindra ao indray? Avy ato aloha fa ho azonao ihany ilay zavatra tiako hatongavana rehefa avy eo e. Fa inona ny problema madama? Ka saika Neny Flora mihitsy no tadiaviko an. Hazavao fa tsisy zavatra tsy vitan'Andriamanitra e. Hazavao fa havahintsika ny olanao. Za anie manan'olana. Ianao no tonga dia teneno. Inona ny problema madama? Mahamenatra raha ianao no iresahana azy. Aza matahotra fa tena misy famonjena raha ohatra ka milaza amin'izany ianao ka tsy matahotra ny milaza azy. Tena marina ve izany nefa aloha? Tena azo tsapain-tanana mihitsy ny famonjen'Andriamanitra anao fa lazao ilay olanao. Eny e, izay tokoa moa ilay hoe ianao andrandrana indray ve no hanafenana ny loha fa Izay mantsy. olana amin'ny tokantrano ilay izy. Izany e, mikorontana ny tokantrano. Izany hoe ilay vadiko maditra be mihitsiny, tsy mampiditra vola an-trano. Zao, mandrosoa ary aloha e, mandrosoa fa hita izay hanampiana anao. Ho entintsika am-bavaka io a, fa tsy maintsy mivaha ny olanao ary ao anatin'ny fotoana fohy dia tsy maintsy hahita famonjena ianao. Avia, avia miditra miaraka amin'ny olona ato fa efa be olona ny namanao ao fa tsy ianao irery e. Mandrosoa, avia aty, malakilaky madama. Tsy misy anasy ny fiainantsika indro efa resina. Iza tokoa. Ohatran'ny menatra be an. Seza, mipetrapetraha madama, eo. Zay, zay dia zao an, tonga dia mivavaha fotsiny fa sitrana ianao an. Afaka ny olana amin'ny tokantranonao an, mivaha ny olanao an, mahita famonjena ianao, mahita fahagagana mihitsy ianao rehefa miaraka amin'i Jesosy. Minoa fotsiny ihany. Ka le vadiko anie tena misotro toaka be Heno hoa, foana tsisy sady zavatra mamono. tsy hain'Andriamanitra atao, fa rehefa Andriamanitra miasa tsisy mahasakana, ary rehefa Izy no mirotsaka an-tsehatra, tonga dia milamina ny olona rehetra ao amin'ny fiainanao an, mahazo fitahiana koa aza ianao fanampin'izay. Fa reharehako ianao. Zay zany fotoanantsika de sahia tahin'Andriamanitra daholo eo. Tahin'ny Tompo zareo a. Veloma ranabavy a. Amin'ny lakamisy aza adino. Amin'ny roa sasany. Amin'ny roa sasany ie. Ie. De mitondrà namana a. Eo. Or le Carla reto a! Fa zao ve mifanarahana e? Fanarahana ahoana izay? Tenisany sady efa mipetra-potsiny ato amin'ny tranoko any client-ko mbola alaina daholo indray. Moramora aloha neny e. Moramora aloha fa inona ary Tokony ity? samy manana client-ny rehefa hanao zavatra ohatr'izao nareo. Olona hivavaka ange ireny e. Eny e. Ka olona efa tato amiko ve ny alaina indray? Olona telo ve no mba niditra teo neny dia mbola halany an'ity olona be dia be eto an-tanàna ity ve ianao a? Sady amin'izay olona hitady famonjena ange e. Ka aty amiko izy no mitady famonjena fa tsy any aminareo. Ko efa fantatrao ihany fa zay no anton-dianay aty andeha handrato olona ko. Fa tsy mazava aminareo ve izany teny malagasy be izany e? Tsy ny client-ko ny alaina fa mamorona. Ko ny olona ve moa izany neny azo ferina rehefa te ho ato aminay a? Aa tsy mila intsony efa zao a! Zao dia ahoroniny eto an-tenisany dia lasa mandeha. Tsy mety izao fiaraha-miasa izao. Aza atao an'izany neny a! Mamono ny tsenako nareo ko raha tsy inonako. Aa kosa e! Tsy hoe mamono ny tsenanao izay. Client-ko daholo ireny nalainareo tao ireny. Ka mba efa mba tapa-kevitra ny hiova kosa anie izy izany dia izay mba nandehanany taty aminay e! Tapa-kevitry ny hiova ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany. Ko mba mba aty aminay indray mba mety mba tiany halena e! Dia tsy mila intsony ary aho e! Tsy mety amiko izany. Miala nareo dia izay no fantako. Inona mbola mampihanana anareo eo e? Ka. Efa eo rony ny enta-kely dia lasa. Tsy maninona ary e! Aleo afainay ny trano. Alao neny mba miangavy zay mba alao mba hanofa trano ary zay raha zay mampety azy e. Tsy mila intsony aho ah! Tsy mila na dia indray alina ary aho mijanona eto. Tena mba Te hahita loza? Mba Ha? hifonana re, ohatrinona ny hofan'ny trano fa tsy maninona fa mampalahelo anie tsy mahita an'le nefa fa mba misy olona kely mba miditra e. Zao ary, raha mbola te hijanona ny tenisany dia manao contrat tsika. Contrat ny amin'ny Tsy inona izay? hikitikitihana intsony ny olonako. Ndana mitady any alavitra any. Eny e, ao fa ekenay aloha ary e. Raha vao mahatratra client-ko iray miditra ao aho dia miomàna, latsahako varatra. Dia tokotokony ohatrinona izany no omenay isam-bolana? Ka za vao handinika koa ny hahalalako an'izany izao dia izao. Rahariva miresaka. Eny ary Dia tsy ilaina mitabataba be rehefa manao zavatra ao fa mandreraka. Ny amin'ilay vavaka sy ny hira ve izany? Inona indray fa zay? Koa zay anie zany efa mba Client-ko ary teo natahotra mihitsy hoe inona izany mitabataba izany. Moa fa ataonay moramora izany e. Ataovy tena tsy heno mihitsy. Manin nga tsy mety raha atao anakapo izy io e. Aiza koa moa neny dia hoe ho atao faran'izay tsy heno, tsy maintsy mba ilay fiderana anie ilay izy dia tsy maintsy mba atao mba. Na hidio daholo izany ny varavarana sy ny varavarankely dia mindry trano ao tena isany rehefa tena aa tsy mety mihitsy ka, mitabataba loatra. Zao ary e, hanofa trano zay aloha mandra-pahitanay izay trano tokony tena misaza aminay a, zay angamba no azonay atao aloha dia hiezaka koa zay arakarak'izay resaka ho zay ary dia ataonay izay mampety azy e. Mampitandrina anareo aho zay fa ohatran'ny ho hafahafa ity resaka ity a. Hody ô! Hody ô! Mandroso! Oay! Ahoana Razety e? Toa neny Flora? Ie, tonga aty aminao aho, afaka mandroso ve? Mandrosoa, mandrosoa mihitsy ka! Misaotra betsaka. Petrapetraha. Tsy hipetraka ela fa mbola betsaka ny olona ho alehako e. Fa inona ny vaovao? Tena misy dia misy mihitsy ny vaovao. Tsy izany fa nahatazana anao aho an. Tamin'ny talata iny. Taiza? Tao amin'ilay bandikely roalahy ilay ao an-tranoko ireo. Ilay mpivavaka e. Ie, tao aho ka. Inona izany nataon-dRazety tao? Ka saika ho ao aminao mihitsy aho dia nosakanany hoe ilay anankiray iny hoe mankanesa ato aminay ato. Hum! Fa enao ve adala e? Te hahita loza? Fa maninona? Nefa ohatran'ny mba nahatsapa zavatra nahafinaritra ihany aho tao an! Maninona tsara ve Razety? Ohatran'ny maivamaivana izany aho nivoaka avy ao amin'ilay toerana ko! Zany ve enao tsy efa tratra? Tratra ahoana fa tsy azoko? Voafitaka ianao. Izao no teneniko anao Razety a! Aza miditra lalina amin'io fivavahana vaovao io ianao. Inona fotsiny izany nitaizana anao nandritra izay firy taona izay tamin'ny fombantsika? Te hahita loza ve ianao e? Tsy hitanao manko ny niafaran'ireny mpivavaka ireny. Sa tsy hitanao ireny? Sa te ho lasa adala koa ianao? Aiza kosa moa Neny Flora dia te ho lasa adala izany fa matoa aho nandeha tany dia mba nitady vahaolana. Fa hatramin'izay izany ianao tao amiko tsy nahita vahaolana mihitsy an? Eny e, nahita vahaolana aho tao aminao ka izay indrindra no saika handehanako tany aminao fa saingy araka ilay noteneniko anao teo hoe sakanany teo am-baravarana aho dia lasa niditra nakaoko. Ka mila toherina ny zavatra ohatr'izany Razety fa tsy hoe sakan'izay misakana anao rehetrarehetra ve dia handehananao daholo e! Mba eritrereto ihany ny olona efa nahitanao soa, raha tsy tato amiko anie ianao raha tsy izaho no nikarakara anao, efa taiza ny fiainanao ohatr'izao? Dia gaga anareo mihitsy aho. Misy firy nareo no lasa nakao? Za aloha dia mampitandrina e, hahita loza nareo dia za koa tsy makarakara tsony rehefa voa avy any nareo zay vao hiraingirainga aty amiko aty hoe neny Flora vonjeo fa tsy nety le tatsy amle mpivavaka. Tena miteny aho fa imehezako fotsiny amzay andro zay. Mifona moa neny Flora fa zavatra kely ndray hariva iny fotsiny avy eny tany dia. Ndray hariva fa tsy hainao zay zavatra efa nampidiriny tany anatinao taniko. Tsy aza ariana zany aho fa aho moa mba ho aiza raha tsy ao aminao ihany. Reny koa anie tsy fantatra mety mandalo fotsiny e. Ka zay mihitsy, reny nga maharitra eto amin'ny tanànantsika izany. Dia izay no ahatongavako aty aminao mba hahatonga saina anao hoe ajanony hatreo ny fandehanana miditra makao. Na sakanany ary ianao na sintominy ianao na ataony inona ianao a, mba mijoroa amin'ny hevitrao e! Mijoroa amin'ny finoanao. Eny ary Neny Flora fa tsy ho any intsony aho. Raha vao mbola mahita anao makany aho dia efa manasa tanana aho zay a! Dia zareo koa anie mankaty an-trano dia tsy raisina intsony izany izy? Tsy mahazo mampiditra an'ireny hoa fa tsy hainao izay zavatra afafiny aty anaty tranonao aty. Izany ve dia tsy azon-drazety e! Mitondra zavatra ireny dia amin'izay ianao tamana any aminy. Ohatran'ny fanaon'ny olona rehetra ihany. Eny ary fa raha vao tonga eo izy izany dia teneniko hoe tsy afaka mandray. Fa inona izany ny olan-drazety tamin'iny andro iny? Ka le vadiko maditra be ohatran'ireny inona reniko. Dia nanahoana izy izao rehefa tany amin'ilay mpivavaka ianao? Izy aloha izao hatramin'iny dia tena mba hitako mipetrapetraka e. Ee, voafitaka amin'izany eo, mipetrapetraka fa rehefa vao mivoatra adala ko. Aza mandeha intsony. Eny ary e. Dia izao koa an, misy an'ilay izay fantapatatrao ilay efa mpiaraka amintsika taloha ireny mba sakantso ao. Azon-dRazety ve izay? Izao a, aza miteniteny amin'olona fa raha ohatra Razety mahataona olona miala ao anatin'io fiangonana io dia ataoko gratuit ny fitsaboana an-dRazety. Izany ve? Dada Zily any niaraka taminay tao tamin'ireny? Asory, tambatambazo tsimoramora. Eny ary e. Azonao izay? Ie. Fa raha vao mahatafaverin'olona betsabetsaka ianao a, dia ataoko gratuit amin'izay ny anao. Tsy mandoa sara n'inon'inona intsony ianao na kely ary. Dia izao a! Misy fanadiovana nentiko ity, tsy amidiko aminao, tsy angalako consultation fa omeko anao maimaimpoana. Misaotra betsaka. Ie. Dia izao ny ataonao a, mandro amin'ity ianao aloha isan-kariva mandritry ny 7 andro. Hanadiovana ny vatanao sy ny fanahinao, tsy fantatra mantsy izay zavatra efa napetrak'ireny taminao. Eny ary e. Dia tsy mampidipiditra an'ireny ato an-trano intsony moa fa tena hita loza anie ho anareo miala amin'ny fomba fanao ity e! Tena marina e! Zavatra tsy fanta-piaviana rehetra izao ve ny hanariana ny fomban-drazana efa nandritra izay ela be izay? Eny ary Neny Flora, misaotra indrindra. Ie, izay fa handeha fa maimaika ahako dia ampiaro tsara izay teniko izay a! Dia rehefa misy olana misokatra midanadana ny varavaran'i Neny Flora. Azonao izay? Eny ary e! Veloma! Veloma! O rahalahy, fa nankaiza daholo ny olona tao tsisy tonga? Efa amin'ny 3 ange izao e! Eny tokoa, efa mihoatra antsasak'adiny ny lera tokony hanombohana e! Dia ahoana, hatomboka sa? Dia ireo ankizy kely anankiroa ireo ve no ndeha hitoriana teny androany eto e? Sao dia mba tsy mety ihany e? Sao dia mba tokony horavana ihany aloha? Aza mbola kivy am-boalohany aloha rahalahy a! Za anie tsy kivy e! Fa mahakamo fotsiny mieritreritra azy. Sa ve dia atomboka dia ireo no hitorina teny sy hanaovana fotoana androany? Maninona raha miandry kely ihany sa ahoana? Efa amin'ny 3 ary zao ko. Fahafantarako azy ohatran'ny tsisy ho avy intsony aloha raha amin'ny androany a. Dia mahagaga izany ka. Za raha mba zendana ny inona indray ary nanjo an'ny olombelona ry Andriamanitra o. Efa mba nisy mpino 20 ihany ve rangahy dia sao dia tsisy tonga ndraika? Tena tsy afeniko an'izay fa za ohatran'ny kivy a. Aza manao an'izany moa rahalahy a, matokia an'ny Tompo, tsy manary antsika izany mihitsy Izy. Ka efa efa-bolana anie izay rahalahy no nanokafantsika an'ity asa ity e! Ze mpino kely mba tonga dia tonga dia tsy hita aby izay alehany rehefa avy eo. Ka na firy volana na firy volana ry se a! Mila miaritra tsika. Tenin'i Paoly ange nilaza ny teny milaza hoe mahareta ny fahoriana e! Tsy fantatr'i se ve izany? Fantatro fa ilay antsika ohatran'ny trop be a! Na ny hanina hohanina ary ity izao efa manahirana. Fa maninona moa tsika raha mifindra tanàna mihitsy e? Ohatran'ny tsy lasa eto a! Tsy mety izany ry se a! Na hifindra ary tsika ange mbola mila teny arahana any amin'ny foibe io zavatra io e! Rehefa eto no nametrahan'Andriamanitra antsika dia izay azo ovana intsony ilay izy. Sady nafindra ho aiza tsika na ho aiza dia ohatran'izao foana ange mahazo antsika e! Zany asa vao manao vaky lay zany tsy maintsy manao an'izao foana fa aza kivy am-boalohany. Aa. Tsoriko am'se e! Sarotra ny mihatsaravelatsihy fa kivy a! Ohatran'ny hanipy gant amin'ity asa ity mihitsy aho raha izao no mitohy ka! Maty noana eto aho tena marina e! Aza manao an'izany moa ry se a! Ka nese zany foana! Efa ela loatra le izy fa raha mba hoe vao hiakaingana dia tsy maninona. Inona ary no antsika aty ny farany e? Aleo rangaha telefonena any foibe dia aleo aloha tsika mody ka. Aa! Za kosa aloha tsy manaiky an'izany ka. Tsy mety kosa zany tenenin'i se zany e. Ka zareo tsy mahita izay fijaliantsika aty ko. Za aloha tsy hiala eto a, fa andany se raha handeha. Za rery kosa aloha tsy hiverina any e. Tsy maintsy miara-mandeha tsika se raha ohatra ka. Ka hevitra tsy mety zany. Ka tany tsy misy olona aty ve no dia hiaretana ny marary eto e? Tsy hitako mihitsy izay tenenina Sao dia mba hiteny any amin'zareo dia mba hafindra any toeran-kafa fa ohatran'ny tsy mety amintsika intsony aty ka. Marina e. Mila miaritra hoa. Dia ahoana, inona izany no atao androany? Aleo aloha ravana ireto ankizy ireto dia aleo amin'ny amin'ny lahady no asaina miverina. Izay angamba no mety. Ndana aloha ry ankizy mody a! Izany? Dia amin'ny lahady indray miverina an! Dia andao hanao asa amin'izay rahalahy. An? Andao hanao asa. Za ro lalala tena tsy mahavita sady efa noana aho zany. Tsy mahavita. Mitory tena any anao mitory teny amin'ny bozaka aman'ahitra sy ny vato sy ny hazo fotsiny fa tsy misy olona memy fa manidy varavarana ary ny olona dia inona zany no atao any? Nareo izany nge tena miova be Za aloha hijanona eto raha anjara fa tsy tsy ho any aho. Rehefa hijanona eny ianao dia izao, mila feno vavaka ianao. Zany? Hum. Asio mafimafy ihany rahalahy fa efa alina anie izao andro izao e! Lalana maizina ity moa dia handeha mafy ahoana? Ka maizina be ny lalana dia ahoana ny andehanako mafy amin'izany? Andraso, aiza ny telefaoniko teo? Aleo aloha tsoloiko fa ohatran'ny misy torche kely izay koa any ilay foza keliko ity e! Andao haingana fa efa firy moa izao e? Amin'ny 7 sasany. Fa lasa amin'ilay ranabavy nivavahantsika teo aho ny saiko e. Tena mahatsiravina rangahy ny asan'ny devoly aty ambanivohitra aty ka. Ie, tsy afaka mitsangana eo am-pandriana amin'izay miolana ny tendany. Mbola tsy fahita mihitsy ireny an. Na za koa ary ko. Fa rahalahy, An? ohatran'ny misy manaraka anie tsika e. Io indray se fa anao indray. Marina e, ohatran'ny mivoraka be Tsisy ny lohako. an'izany. Mivoraka be ny lohako. Inona no aorianao inona? An, ohatran'ny hoe misy manaraka. Io! Aiza? Io manaraka antsika io. Misy aloka sa inona? Io Tsy, dia jerena sa. Ravinkazo io! An? Ravinkazo io. Ravinkazo ve? Ie. Aa! Jereo manaraka ihany. Aiza? Io! Hitan'i se, avy eto jereo. Aiza? Oay! Tena mpamosavy marina. Io mitsambokombokona ohatran'ny alika io. Ay, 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 foraka be lohako rahalahy. Ay, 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 ay. Ie. Malemy rahalahy. Mandidy anao amin'ny anaran'i Jesosy a. Mpamosavy lahy. Ay, malemy lohalika rahalahy. Ay, inona no atao e? Inona no atao? Oh rahalahy. Nankaiza? Efa lasa ilay Nankaiza izy teo? olona. Tsy azoko mihitsy nareo. Natao sy inona izy teo e? Didiako amin'ny anaran'i Jesosy izy dia lasa. Hay, isaorana ny Tompo. Be ao rahalahy fa malemy lohaniko. Ao ary. Raha ny soavaly mpanisavy lava iny teto moa tsika dia naninona? Tena mampime mihitsy zay ty ka. Ah, tena ho tanako ny teniko fa tena hody aho rahampitso maraina. Vao miposaka io masoandro io dia lasa. Na hiodiko vy na hiodiko vanana. Andraso vetivety aloha. Tsy ary hatazona ahy intsony fa veloma Ambohimalaza. Rahalahy, ny anaran'i Jesosy iny ampiasaina dia efa mandositra ny devoly e. Manaiky aho, manaiky aho. An? Tenin'Andriamanitra ange izany e. Ampiasaina izany. Ao ry se babeko e. Ao, malemy lohalika e, mangovingovitra. Tsisy mando ve ny patalohako ao? Tsisy ka. Ary, babeo a. Ah, tsy mety izany rahalahy a. Aleo e, miankina aminà fotsiny fa sao dia sendra hoe lazain'olona fa mpamosavy misoavaly anà eo ko. Marina tokoa izany. Ary andao haingana ary fa tena efa alim-be izao andro izao a. Andao ary e. Ody Pasitera a! Mandroso ô! Henjana be vao hitako ny tranonareo. Zany a! Nanontany olona vitsy avy eroa aho zay vao nahita an'ilay izy. Fa misy inona Eny azafady? tokoa, toa maraina be dia efa tonga aty aminay. Ah! Vaovao mahafaly. Sitrana ihany ny vadiko. Ilay nivavahanareo omaly hariva. Zany? Hum. Tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao anie rahalahy e. Dia misaotra betsaka ry Pasitera fa fahamonjena lehibe ho anay mihitsy ny fahatongavanareo teny aminay iny. Tsisy isaorana izany ray aman-dreny a. Mialina aiza izy dia efa miverina ny Vao lohany. lasa kelikely fotsiny nareo dia efa naharon-doha izy. Tena Dia nandritry ny alina dia tonga dia efa nahatsiaro tena dia nangataka rano. Deraina Jesosy. Marain'izao zanaka ty izao a, efa nahatsangana. Hum hum tsara ny Tompo. Tena gaga izay. Tsy mbola nisy ohatr'izao mihitsy tamin'ity faritra nisy anay ity. Fahagagana lehibe ho anay mihitsy izany. Izany no nahatonga tsy nahandry andro atoandro fa vao miposaka ny masoandro aho dia nihazakazaka nilaza an'izany vaovao izany aty aminareo aho. Mahafinaritra izany ka. Dia fanampin'izay izao no tena nahatongavako satria nijaly loatra iny vadiko iny nandritry ny taona maro. Fa firy taona tokoa moa izy iny izany no nanao ohatran'iny e? Raha ny fitadidiako azy teo amin'ny 3 taona teo angamba izay. Naolan'ny vazimba moa izany? Tsy hay aloha fa dia famisaviana ilay izy e. Dia ohatran'ireny foana izany ny fihetsiny rehefa Dia mihetsika. ireny ny zavatra mitranga, nijaly izay dia efa kivy tanteraka. Dia amintsika koa anie tena mbola tany maizina fa dia izay mihitsy ny hahatongavanay ety e. Fa noho izay fanasitranana mahagaga azony izay dia nanapa-kevitra mihitsy aho izany fa hanaovana fiangonana eo an-tokotaninay. Misy tany omena, tany omena maimaimpoana ho anareo dia hananganantsika fiangonana dia ny fianakavianay rehetra rehetra efa noteneniko daholo a, fa mila mivavaka tsika fa tena misy famonjena azo antoka kay ao amin'Andriamanitra. Dia fanampin'izay koa nisy vola nentiko ity, tsy hoe vidin'ilay fanasitranana akory fa mba hafaliam-po avy aty aminay mianakavy. Nifandinika izany izay mianakavy dia samy nanaiky samy resy lahatra fa mendrika homena valiny mihitsy ny zavatra nataon'Andriamanitra dia atolotra hifeno ho anareo aho vola 200 ariary. Sao dia be dia be loatra izany ramose a! Efa nomenao tany izay a! Ka. Dia mbola omenao vola koa? Fahasoavana tsy hitanay taiza taiza anie izao e! Zao rahalahy, Kristianina moa izahay tena tsy mandà fanomezana satria ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra daholo izany e! Fa misaotra betsaka anao dia tena mankasitraka Omenay amin'ny fo madio sy amin'ny fo feno hafaliana ity ka raiso. Misaotra betsaka tompoko. Raisinay amin'ny fo madio dia hono hoa manomboka rahampitso angamba izay dia efa tonga dia any no manao asan'Andriamanitra nefany an! Le eo amin'ilay fananganana an'ilay trano koa no olana kely fa dia misy an'ireto aloha izany angamba dia mety tsena izay dia. Tsisy olana, tsisy olana fa izao no anaovantsika azy, hifanome tanana eo tsika satria ny tao-trano rahateo tsy efa nirery, hifanome tanana eo tsika, ny tany misy tanimbary eo azo azontsika anaovana biriky dia tsika ihany no hanota azy. Hifanome tanana eo tsika. Tsy ataontsika ela ny fananganana an'io fiangonana io satria tena tsapanay fa misy famonjena lehibe azo mihitsy avy amin'Andriamanitra. Hitanao amin'izany rahalahy Ndimby, rehefa miaritra dia miseho. Zay Pasitera, zay fa andeha aloha dia vangivangio matetika ny eny aminay eny e. Ho avy zay e. Tongava raha mba hijery ny fahasalamana eo nareo fa mahafinaritra e. Ho avy zay sady tonga dia hampandre ny foibe mihitsy zay zao e. Aa. Tena marina izany. Rehefa miaritra hoa dia miseho ny fahagagana. Marina izany Ralanjara, tena resy lahatra, tena tsy hody aho, tena hijanona aho fa tena efa eto ity asa ity. Za moa gaga ka. Allô? Ah, manao pasitera. Eh, salama tsara ka. An? Efa mandroso be izy izao. Fa tamin'ny voalohany an, tena somary nakivy ihany fa rehefa manana faharetana dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Ie. A, an? Efa misy 50 izy izao. Ie. A, efa mahavita hatrany izay ka. Nisy fahagagana be izany an. Nisy olona izay tao narary. Dia noho ny fahafaliam-pony izany an, dia nanome tany izy. An? Saika vao hiantso mihitsy ange izay dia nareo no miantso aloha e. An. Ny amin'inona izay? An. Za ve izany no mandeha? Tampoka be. Eny ary e. Ao fa voaray ny hafatra ka. Ie. Veloma Pasitera. Ahoana hono e? Misy vaovao ry se a. Mizara hono tsika sy se manomboka zao. Mizara inona? Misaraka zany e, misaraka toerana. Inona? Misara-toerana dia. Iza niantso teo? Pasiterako. Dia za zany mandeha mankany amin'ny foibe a, mbola misy zavatra alamina fa i se zany mijanona amin'ity tanàna ity. Za rery ô! Zay ka, zay ny fandaminana dia manaraka an'izay tsika. Ataovy matotra Pasitera. Za dia tsy hijanona rery eto zany, efa zatra niaraka taminao aho dia hanaraka anao foana na ho aiza ianao na ho aiza. Za nge tsy mamorona rahalahy e, fa ny foibe no tena an'izany dia tsy maintsy arahana le izy. Ka zany tsy azo ifandaminana moa e! Ah, zay no mibaiko dia manatanteraka tsika. Ka oviana zany se mandeha? Ny ato anie ny asa ry se mbola mila mbola mila olona hendry tsara mitondra azy. Nanafatra an'izay zany izy fa miantso anie izy amin'ny rahampitso dia eo ny hamantarana hoe amin'izao no mandeha. Dia hoe aho hijanona aty? Tena tsy tamana irery eto aho ka! Tiako eto a! Fa tsy vitako irery intsony ity zavatra ity raha hoe arery no apetraka eto ko! Vaingana teo ry se ny tenin'ilay hoe hijanona foana indray dia ahoana indray lasa nivadika tampoka teo? Eny e, eritreritro izay fa ny tena fanapahan-kevitro tsy izay, tsy hijanona irery eto aho. Aza atao kilalao izy ity ry se a. Nga zany tsisy olona hafa azo alefa any amin'ilay toerana zany? Tsy fantatro aloha e, za tsy mahafantatra an'ilay programme fa zareo no nandamina an'izay aloha e. Izy koa moa rehefa hoe baiko avy any amin'ny foibe dia isika mpanatanteraka raha ny tokony ho izy fa ahoana Zay ry se ny fitondran'Andriamanitra a. Matoa tsika se misaraka a, dia indr, se misy ny tian'Andriamanitra tena hoe ambabo an'ity tanàna ity. Eny e. Mbola hiantso moa izany zareo? Hiantso zareo amin'ny herinandro dia handamina programa. Dia mba eto am-bavaka ihany Pasitera, mba tsarovy ihany Ndimby kely aty Ambohimalaza aty e! Aza matahotra se fa hitondra am-bavaka an'i se foana aho e! Hitanao mantsy Pasitera fa mbola mitohy ny tolona eto Ambohimalaza e! Ie. Tsy hoe mbola vita akory ny tanjona fa mbola hanitatra lavidavitra kokoa ary inse ihany fa mbola maro ny olona mbola milomano ao anatin'le tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tena mila ifampitorohomana am-bavaka izany Pasitera. Marina izany. Hanampiako an'izay teny izay dia izao, ataovy mafy orina foana ny fiainam-bavaka e, an! Fa rehefa feno vavaka sia, n'inon'inona zavatra mitranga eo an, dia mandresy foana antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Zay. Zay mihitsy ilay tsarovako an'i Pasitera izay hoe mila mpivavaka. Marina izany. Tsaroan'i se tsara izay an. Fa firy tokoa ny tomobile izao mbola tsy miainga ihany e? Toetra ny voantsika sy ianao an dia io rangahy antitra be anankiray io izany ato anaty tobile ato. Izany an. Io ve tsy mbola ho adiny roa izany vao hiala eto? Mbola ela ange izany e. Mbola ho elaela ihany. Raha izany no izy an, manenina tokoa moa tsika raha ho any amin'ny Flore. Zaho mba te hanao veloma azy alohan'ny handehanako. Hevitra mety izany ka. Izy anie no vy nahitana koa e. Izay manko. Sa afaka miaraka ve tsika se? Tsy maninona izany ka. Mbola misy fotoana anie ahafahana manao an'izany e. Ndao ary. Ndao ary. Aiza moa ilay tranony teo? Ry! Ody ô! Iza izao? Za ihany tompoko ô! Mandroso e! Za ihany Neny Flora a! Iza moa nareo azafady fa ohatran'ny tsy dia tazako loatra fa. Zay mirahalahy ihany ka. Ny ahy koa ity ny masoko efa ho iray volana zay tsy mahita. Pasitera Anjara sy Pasitera Ndimby re Neny Flora fa maninona tokoa ianao e? Hanao inona aty? Ah. Fa tsy efa ampy anareo ve ny namelezanareo ahy e? Client-ko nangalarina zao zao tsy fantatra na zavatra avy aminareo koa mahajamba ohatr'izao. Tsy izany Raflora fa zao e. Hanao inona? Hanao veloma anao aho zany e. Andeha aho mantsy dia ianao mba nandray ny voalohany teto e. Dia fomba kosa angamba raha mba hanao veloma anao e. Ko raha tonga dia mandeha any e. Zao re Neny Flora a. Tena hitsiko ny teninao a. Fa tsy izahay mihitsy no sanatria hanao zavatra tsy mety nahavoa ny masonao. Ianao moa izany tsy mahita intsony e. Inona no tianareo hatongavana efa hoe tsy mahita ko mbola inona ihany ny anontaniana eo? Mahita ve anontany? Zao re a, tena nahatsiaro anao anay satria araka ny efa notenenin'ny Pasitera teo hoe ianao no mba anisan'ny olona nandray anay voalohany teto dia mba rariny kosa raha mba hanao veloma anao izy alohan'ny handehanana e! Iza anie no iza anie no handefa za eto ihany e! Ka avereno aloha ny client-ko ary dia zay tsika vao miresaka ko! Avereno ny fahasalamako. Eny e! Tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao nefa dia tazomiko foana hoe tsisy ze zavatra tsy hain'Andriamanitra atao an! Fa tianao ara ve raha ohatra ka hoe hivavahanay ianao mba ho sitrana e? Inona? Tianao ve hoa raha ohatra ka ho sitrana ny masonao? Masoko tiako ho sitrana, za tsy mila mivavakareo zany, zavatra hafa omena ana hitondray le mpanao fanafody henjana be reny aho tery makaty. Ka zay tsy manana fanafody ankoatra ny vavaka ihany satria Jesosy ihany ny afaka manasitrana. Tsisy ankoatran'izay. Marina mihitsy re izany Flora ka izao efa fotoana mety mihitsy izao nanirahan'i Jesosy anay nankaty aminao an! Vanio ny androm-pamonjena ho anao. Sitrana ianao androany fa aza matahotra. Tena mino an'izany koa aho. Dia ahoana? Raha mety ianao dia afaka mivavaka ho anao ange izay e. Alefaso aloha jerena ary dia hita eo ko. Hay ny alalako. Izao Flora, ny Andriamanitra ivavahantsika, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra rehetra. Ka raha vonona ianao avy amin'ny fonao manontolo ary mino ianao fa ho voavonjy ary ho sitrana dia ho tonga aminao tokoa izany, izany hoe mila manolo-tena ho an'i Jesosy ianao dia hivavaka ho anao izay. Ndao ary ko. Ekenao? Eny e, lefao. Ao ary hivavaka isika. Ao fa ametrako tanana ianao izany. Ahoana ity tanana ity a? Ka ny tenin'Andriamanitra no tanterahina satria ny teny manao hoe ametrana tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany ireny. Izany mihitsy re Flora. Tsy maninona io a! Aa. Minoa fotsiny a! Hivavaka tsika. Izay anie fitaovana fotsiny ihany fa Jesosy no manasitrana e. Ao ary. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay raha mbola mivavaka amin'ity madama ity. Matoky sy mino Andriamanitra ô fa matoa izao fotoana izao Tompo ô tonga dia hanehoana ny voninahitro Andriamanitra ô. Mangataka ny famonjena avy Aminao aho Tompo ô. Hirotsaka aminy. Dia kapotampotampotra na ny tsiranana aretina rehetra. Matoky sy mino Andriamanitra o fa tena tsara ianao. Za mandidy ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mahirata. Matoky sy mino Andriamanitra o fa manasitrana anazy satria zanakao izy. Tsara ianao Tompo. Mahagaga ianao. Manao ny tsara ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mba saika hiresaka kely aminao Pasitera. Ie, mahakasika an'inona moa izay? Ah, tsy izany fa nanao asa izany izahay omaly, tany amin'ilay faritra andrefana ilay nanirahanao anay iny. Dia misy olona tena marary mafy any an. Izany? Ie, efa nivavaka ho an'azy ihany izay fa ny olana hoe mitady pasitera mihitsy zareo. Hono hoa, tonga teo ve izany olona izany tamin'ny fivoriana teo? Tsy tonga izy aloha. Fa noteneniny hoe mba manafatra pasitera izy dia izay no niresahako aminao hoe sao dia afaka. mihitsy e? Ie. Ramatoa be izay ilay izy dia narary efa ela tao hono dia hoe ianao mihitsy no tedaviny dia izay no nahatonga niresaka taminao. Tsara izany. Dia oviana hono izany no tokony ho any tsika? Izay izao raha ny programanay dia talata indray no miverina any. Tena marina mantsy an! Dia ianao tsy maintsy miaraka amiko amin'izay fotoana izay satria ianao mahafantatra an'ilay olona sy mahita an'ilay toerana. Ie, afaka mandeha ka, tsy maninona. Ao fa alamintsika eo mahakasika an'izay ka, aleo aloha ataoko tratra ohatrany foana. Ee, ao izy ko izy ary marary tsy afaka mihetsika. Fa izany hoe amin'ny tolakandro fotsiny satria marina ny olona ohatran'ny mandeha any miasa daholo dia. Ohatran'ny mety daholo izay andehanana any ka. Izany e? Izay ary tsy tena hoe atoandro be no nandeha. Ie. Ie. Dia Pasitera izany afaka? Ah, zava-dehibe izany ka. Tsy maintsy manokana andro dia tsy maintsy mandeha na inona vita sy tsy vita eto aloha dia tsy maintsy jerevana izany olona izany fa mampalahelo. Dia aiza ny fotoana? Hum, izao e, mifampiresaka eo ihany tsika. Hay. Fa misy zavatra resahako anao aloha ity alohan'izany rehetra izany. Hum. Hum, ianao moa firy taona izao? Fa ahoana Pasitera? Hum, ohatran'ny fanontaniana rehetrarehetra ihany e. Za zao 26. An? Ie. Fa ahoana? Tsy nampoiziko mantsy satria hitanao tamintsika vao nihaona voalohany e. Ie. Dia ianao le hoe neny, neny Flora moa ianao manao amin'le firavaravaka be sy le saron-doha be sy anona ireny dia misy tsofotra tsy fantatro ireny dia heveriko hoe efa olona efa any amin'ny 40 taona mahery any. Namoa fotamandry indray Pasitera, efa resaka taloha Pasitera zany neny Flora zany fa efa tsy zany intsony amin'izao a. Florette amin'izay ny anarako izao fa tsy tiako intsony antsoina an'izany fa raha vao miresaka an'izany zany dia ohatran'ny hoe mampahatsiahy an'le le fanandevozan'i Satana sy ny ohatr'izany taloha ireny e, dia manahirana be. Omaly hariva tsaika avy nivory tato iny mantsy nahatsikaritra zavatra aho. Indra nisy olona niresaka taminao tovolahy iny sa anadahanareo sa iza? Ohatran'ny ahoana izany Pasitera? Le ranjaranjanana ohatran'ny manao kapa kiranil iny izy dia ohatran'ny. Tsy kay hoe zokinay iny ko, zokilahy iny e. Niara-nody izay? Aha. Ie. Mahafinaritra izany. Za indray Pasitera hendry a fa aza matahotra izany ianao fa ny taloha ary ve Pasitera efa tsy efa nanenenana dia izao mbola hidaladala indray. Ao an-tsofiko ve ny resaka Jesosy a? Ary Pasitera miteny irery. Mandinika an'le. Za saika handeha amin'izay fa ohatran'ny maimaika koa angambany. Aza matahotra fa ateriko amin'ny bisikileta ianao rehefa avy eo e. Tsy etsy koa ve dia ho lavitra fa mipetrapetraha aloha fa kay moa anao mbola mitsangana fotsiny ity ampiresahako ity. Mipetrapetraha aloha ry Florette fa misy resaka tena important tena tiako resahana aminao a. Hum, hiresaka amin'ny resaka matotra tsika eto fa vita ny vazivazy izay. Mipetraha hoa aloha. Zany hoe pasitera maika e! Eny e, fantatro izany fa ateriko amin'ny bisikileta aho rehefa avy eo mitsirefa kely dia tonga. Florette a! Tianao ve raha mba ho raisin'i pasitera ho vady ianao? Hum? Pasitera Tena matotra be aho dia mba jereo ihany aho rehefa miresaka e! Tena za tena manam-pitiavana anao aho zany, tsy afeniko e! Tsy hoe. Pasitera! Zao, zao, zao Florette a! Tapahako aloha ny teninao. Tsy hoe namana fotsiny amin'ny maha namana ara-nofo a, fa ny atesin'Andriamanitra aty ara tena tsy vitan'irery ity. Ary Andriamanitra niteny fa tsy tsara ny lehilahy raha irery ka dia indro omeko an'i Florette ianao Pasitera ho namanao a! Hitako ao anatin'ny eritreritro mihitsy izany fa Andriamanitra no manome anao. Afaka manampy anao amin'ny asan'Andriamanitra fa Toaka izaho tena miasa be ato am-piangonana ko inona indray ary no. Ny taonantsika tena mitovy, herintaona angamba ny elanelany raha betsaka indrindra aza. Tena hitako hoe vady atolotr'Andriamanitra ho ahy ianao e. Sa ve diso aho raha miteny an'izany? Dia tsy mampaninona an'i Pasitera ve ireny asako taloha ireny? Efa lasa ny zavatra taloha, indro tonga vao ireo. Andriamanitra anie minia mijery ny andron'ny tsy fahalalana ry se e! Nadinony daholo ny lasantsika ratsy ry taloha na izaho koa ary anie mba olona ratsy be taloha e! Zavatra ratsy noho ny vitanao taloha ary ny vitako fa noho ny maha fitiavana an'Andriamanitra dia nokosehany tamin'ny rany izany dia navaoziny ho tonga olom-baovao tsika ary za mino an fa izao fotoana niarahantsika izao iarahantsika miasa izao izany dia tsy tongatonga foana fa tena drafitr'Andriamanitra mihitsy an nanolorany ahy ho anao nanolorany ahy ho tokantrano koa izany. Ka zavatra tsy voaeritreritra zao Pasitera izany fa aleo aloha handinika kely fa tsy mora koa anie izany hoe manao vadina mpitandrina izany e. Moramora izany ka. Aleo moa dia hita eo ary e. Izany e. Aza atao ela ary moa fa mangina irery anie Pasitera e. Zay. Andao se ary aterina aloha e. Andao ary e. Ouay! Tena miala tsiny Florette a! Tena vaky anie ny pneu an'i Pasitera e! Alao manaraka ry se a! Tsy maninona izany e! Izay fa veloma ianao Pasitera! Eny ary e! Tahian'i Jesosy! Bisikileta manimba programa. Renareo teo. Vakilay. Tantara nandrenesana ny feon'ny aina, Sahondra, Mbola, Hery, Solofo.